Toy izao indray ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alatsinainy 19 jona amin'ny enina ora maraina hatramin'ny talata 20 jona 2023 amin'ny enina ora maraina. Tsy misy ny filazana fampitandremana any an-dranomasina na izany na tsy izany aza anefa dia entanina foana ireo mpiandriaka mba ho mailo sy hitandrina rehefa mivoaka an-dranomasina. Ho an'ny vinan'ny toetry ny andro amorontsiraka atsinanana, manomboka eo amin'ny tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Anorana mahalana, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray any avaratr'i Sambava. An'Onjabe ny ranomasina, hahery indraindray. Haavo ny onja manodidina ny roa metatra, ho tafakatra hatramin'ny roa faingo enina metatra any amin'ny tapany avaratra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro. Anorana malefaka somary miatoato. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora any avaratr'i Toamasina. Adimy mpanonja na an'onjabe ny ranomasina, avy ny onja manodidina ny iray hatramin'ny roa metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro. Andrahona vitsy, ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray. An'Onjabe ny ranomasina, avy ny onja manodidina ny roa metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Hibaliaka amin'ny masoandro. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na herin'ny ranomasina, avy ny onja roa hatramin'ny roa faingo enina metatra. Hisy alon-drano avy atsimo andrefana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, manomboka eo amin'ny tanjona Vohimena hatrany tanjona Akaboa. Hibaliaka amin'ny masoandro, ho avy andrefana na avaratra andrefana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, avy ny onja manodidina ny roa metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Hibaliaka amin'ny masoandro, ho avy atsimo ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hihena sivy kilometatra isan'ora manomboka ny tolakandro. Adimy mpanonja na an'onjabe ny ranomasina, haavo ny onja atsasa-metatra hatramin'ny iray metatra. Hahatratra iray faingo efatra metatra amin'ny tapany atsimo. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Hibaliaka amin'ny masoandro, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hanainga hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora indraindray. Ho tonona dimy mpanonja ny ranomasina, haavo ny onja aotra faingo efatra hatramin'ny iray metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby. Andrahona vitsy na hibaliaka amin'ny masoandro, hiovaova ny fitsokan-drivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hitoetra ho avy atsimo atsinanana kosa rehefa manakaiky ny tanjona Bobaomby ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Ho tonona dimy mpanonja ny ranomasina, haavo ny onja ho latsaky ny aotra faingo fito metatra.